Tantaraiko aminao. Tantaraiko aminao. Fandaharana andrenesanao fijoroana vavolombelona sy fampahirezana iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Arahinao isan'andro eto amin'ny Hope Fair Radio. Tantaraiko aminao. Ny namanao Richard Andrianjatovo no mihaona aminao amin'izao fotoana izao, ary raisiko fifaliana lehibe ny miresaka sy mitafatafa aminao indray mba handraisana lesona hoentintsika miaina amin'ity fiainana mandalo ity, eo am-piandrasana an'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra ho avy tsy ela eny amin'ny rahona lanitra. Ho tantaraiko anao fa tsy misy zany kisendrasendra zany. Ivavaka isika. Sotra ray eo fa nomeno anay ny fotoana, nomeno anay ny andro fofinaina, ahafahanay mivelona sy midera ny anaranao, milaza ny fahatsaranao. Andriamanitra mahay mandahatra ny zava-drehetra ianao, mahalala ny mety sy ny tsy mety amin'ny fiainanay. Amin'ireo fo izay raha ohatra ka tsy nahatoky ianao tamin'ny lasa, ary amin'izao sisa izao dia meo anay ny hery avy aminao ahafahanay mankatoa mamela ny fahatotsonay sy ny tsy fombiazanay rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Efa imbetsaka no nahazo izao teny izao tamin'ny olona maromaro. Tena tsy kisendrasendra mihitsy ringa fa lahatr'Andriamanitra no nihaona antsika. Dia hoy ny sasany, tena fifaliana lehibe amin'ny laza aminao fa tena tsy kisendrasendra no nahafantarako anao, fa tena hitako hoe lahatr'Andriamanitra tanteraka ary tena nasoa ahy. Dia lasa be ny saiko. Tena zany tokoa ve? Tany amin'ny faritra Analanjorofotany no tantara ny seho. Alarobia hariva tamin'izay, tao amin'ny radio anankiray, 17 Martsa 2024. Nisy famalian'ny pastora anankiray ny fanontanian'ny mpiaino manao hoe, ara-tsoratra masina ve ny fivavahana amin'ny andro alahady? Nanomboka amin'ny fanazavana inga pastera. Dia nitrikitriny mihitsy tamin'izany fotoana izany fa ara-tsoratra masina tanteraka ny fivavahana amin'ny andro alahady hoy izy. Dia nanome andiny moa izy araka ny voalazan'ny Salamo 1:20-7. Salamo 1:20-7. Toy izao mivakiny amin'ny anaran'i Jesosy. Miobio an'Andriamanitra herintsika, manaova feofaliana ho an'Andriamanitra Jakoba. Asandrato ny hira, velezo ny amponga tapaka ary tendreo ny lokanga mahafinaritra mba amin'ny valia. Tsofo ny anjomara amin'ny volana, eny amin'ny feno volana, dia amin'ny andro firavoravoantsika. Andro inona moa io andro firavoravoana io izy tamin'izay fotoana izay rehefa nanazava? Ny andro nitsanganan'i Kristy tamin'ny maty na ny andro alahady io izy? Hoy ny fanazavany. Dia nivakiny ny Matthieu 7:20. Matthieu 7:20. Manao hoe, amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ato izy fa efa nitsangana araka izay nolazainy. Avika jereo fa tao no nandrian'ny Tompo. Dia mbola nampiny andininy anankiray ihany koa voalazan'ny Kortiana 2:15-7. Kortiana 2:15-7. Ary raha tsy natsangana Kristy dia foana ny toriteninay ary foana koa ny finoanareo. Andro ny fandresena ny andro alahady hoy nga pastera, ka mendrika iravoravona. Izany no antony ankalazana ny Paska satria nitsangana i Kristy. Dia lasa saina hoe hatramin'ny vina indray zany ny lasa Paska ny fitsanganan'i Kristy. Raha ny tena ara-tsoratra masina mantsy dia tsy ny fitsanganan'i Jesosy no Paska fa ny fahafatesany. Ahoana moa voalazan'ny Kortiana 2:5-7.
Koritianina 8:7 fa maty Kristy Paska ho antsika. Izany fitsanganan' izany aza dia tsy nididiny Kristy ho tsarovana akory, fa ny fahafatesany ihany amin'ny alalan'ny fanaovana ny fandraisana ny fanatsahan'ny tompo no asainy averimberina ho fahatsirovana. Izao ny voalazan'ny Koritianina 1:1-2. Koritianina 1:1-2. Fa na oviana ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka, dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny. Miresaka ny amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo io ary ny fanaovantsika an'izany dia mampiraikitra ao an-tsaintsika fa mbola ho avy Jesosy izay nanangana ny fanompompofavana momba ny fandraisana ny fanasan'ny tompo io. Ao amin'ny Luka 2:20 ary izy dia miresaka toy izao hoe: fa lazaiko aminareo fa tsy mba hihinana izany intsony aho mandra-patateraka izany eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Milaza zany fa ho avy Jesosy. Ary rehefa manao fandraisana ny fanasan'ny tompo ianao dia tsy hoe ny fahafatesany ihany no tsarovanao, fa ataony mirakitra ao an-tsainao mihitsy fa mbola ho avy izy. Dia mbola nanohy ihany moa izany nga pastera tamin'izay fotoan'izay ary nomeny ny Matthieu 2:12. Ka nilaza izy fa nentin' Jesosy nandidy vary ny mpianatra. Dia nanontany tena aho hoe zany tokoa ve ny voalaza eo amin'io andininy io? Nentin' ny asa hono ny mpianatra. Zay tokoa ve no ambaran'io andininy io? Andony ho jerentsika mihitsy zay voalaza ny Matthieu 2:12 zay amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'izany andro zany Jesosy nandeha namaky ny tanimbary tamin'ny sabata ary noana ny mpianany ka nanoto saloibary dia nihinana. Nandeha namaky ny tanimbary fa tsy nandeha hiasa. Zay ny voalaza ao. I pastera kosa tamin'ny fotoana io dia nilaza fa handeha hiasa mihitsy nandehanandro zalahy teo. Mipetraka amin'ny fanontaniana hoe olona noana ve no handeha hiasa? Mba efa tsy rariny kosa aloha raha zany ny fomba fanazavana. Fa aleoko ianareo namako no hamaky handinika zay voasoratra eo. Tsy mbola vitatreo fa nitohizany tamin'ny Matthieu 5:17. Matthieu 5:17 ka nilazainy fa tsy tonga andrava ny lalàna indray hono Jesosy araka ny filazany, fa tonga kosa mba hampianatra ny fomba fitandremana ny sabata. Zay kosa aloha dia nombonako hevitra taminy satria marina. Fa tsy tonga andrava ny lalàna Kristy ary ao anatin'izany ny fitandremana ny sabatany Jehova. Fa kosa nanitsy ny fomba fitandrina n'izany sabata zany izy satria lasa hafahafa zany ny fomba fitandrin'ny olona ny sabata tamin'izany fotoan'izany. Ka dia rehefa tonga olombelona ilay Andriamanitra nanomeny didy folo tany Sinay dia nasehony azy ireo ny fomba fitandremana ny sabata. Dia mbola nitohizan'ny pastera ihany ny resaka. Nomeny ireny Matthieu 7:1. Arako tsara hitantara io satria za zany tena naningila tsofina mihitsy. Matthieu 7:1. Dia rehefa namaky an'io izy dia nilazainy hoe tsy tokony hifampitsaratsara hono. Dia gaga satria raha ohatra moa zany mahita ny anankiray amintsika aho mandiha lalan-diso, lalana tsy izy, andeha any amin'ny toerana anankiray, dia tsy afaka miantsoantso avy eo hoe orsea tsy iny lalana fa ity Ny Baiboly mantsy dia miteny toy izao ao amin'ny Isaia 40:15. Isaia 40:15. Ezao ny fiantsonao fa aza atao malemy, asan-drato ny feonao tahaka ny an'ny anjomara ka ambarao amin'ny oloko ny fahadisoany ary amin'ny taranaka Jakoba ny fahotany. Dia rehefa sa manitsy azy ianao ka mamerina azy ho any amin'ny lalana marina dia lazainy fa mitsaratsara azy, tsy atomboko. Adinina amiko ny ranao ratsy milaza aho, satria lozako ratsy mitoro ny filazantsara, ary loza ho anao ihany koa ny tsy manoro ny fahamarinana amin'ny hafa.
Zay mivoalaza amin'ny Koritianina 8:7-10. Filazany tsara neny ny fanorona ny lala marina ny namany. Tsy avelanao idona amin'izay idonany ihany izy, adinina amin'izay malala kanefa mangina sy tsy nanoro ny marina ny rany. Dia nano ihany nga pastera fa nidika n'ilay hoe tompony sabata ny zanak'olona, araka mivoalaza amin'ny Matio 12:7, Marka 2:7. Dia midika fa azo anaovana amin'izay tia nanaovana azy ny sabata. Ary tsy mibaiko ny sabata misy Jesosy hoy izy satria zany no nitondran'ny mpianatra ny asa tamin'ny andro sabata. Kanefa ne mandrara zany fanaovanaovana foana mandritra ny sabata zany ny Baiboly. Isaia 7:7-7 misy an'izay. Isaia 7:7-7. Dia mbola nitohizan'ny pastera ihany ny resaka. Tsy ho voatery ho andro ray tsy miovaova toy ny sabotsy akory ho izy no sabata, fa afaka miovaova miankina amin'ny fiatombohan'ny andro enina ny asanao zany ozy. Kanefa tsarovo raha lasa anabavy. Io tenin'ny pastera io dia tsy marina. Andraikitra nomena ny Adama sy Eva ve ny nanendro hoe tia ny andro mety amiko? Andriamanitra no nanendro hoe ny andro fafito. Fa efa n'Andriamanitra zany tsy nomeny any Adama sy Eva araka mivoalaza ny Eksodosy 20:20 dia hoe sabatan'i Jehovah Andriamanitra ny andro fafito. Efa niteneny mihitsy hoe ny andro fafito. Ka tsy afaka manendro sabata toreo razambentsika ihany koa sika. Aza mety laingaina akory ianao. Efa tsy hoteneniko tsony ny fanitrikitriny fa tsy andro no sabata fa i Kristy. Kanefa ne andro mihitsy ny ambaran'ny Baiboly ao amin'ny Eksodosy 20:9-20. Andro io. Mba aza mora fitana rery namako fa alan'ny Satana mafy aneo io fankamasinantsika ny andro anankiray ho an'i Jehovah io. Dia io andro sabotsy na sabata io, satria io andro ray io no mampiavaka azy amin'ny Andriamanitra tsy izy. Ka raha manamasina ny andro anankiray isan-kerinandro isika, dia pirofo izay fa Jehovah tokoa no Andriamantsika. Ary izy no manamasina antsika. Raha tsy te hanan'Andriamanika hafa sy mitady marina ny fahamasinana zany sika, dia ny fankamasinantsika io andro anankiray isan-kerinandro ihany no fanalahidy, satria no hamasinina, no tahiny zany, ary tsarovy fa tsy nataony tamin'ny andro enina hafa zany. Dia mba hatady dio ihany koa fa tsy tonga mba handrava io didy momba ny sabata io mihitsy Jesosy. Fa vao maika aza izy nanatanteraka. Ary no amafisiny aza fa mandra-pafoana ny lanitra sy ny tany, dia sanatria mivava mihitsy ny ahafoana n'izany lalàna zany. Matio 5:10. Dia ampiatrao ane fantaniana manao hoe oviana zany ny efa hitan'nga pastera io fa efa foana ny lanitra sy ny tany, ka mahatonga azy sa mampianatra toy izany. Tsarovo fa ny mpitondra amin'ny fivavahana indrindra no minitsy te halala ny sabatan'i Jehovah. Izay voalazan'i Ezekiela 2:20. Ary reny ilay mpandalitra amin'ny feta tsy madito hoy ny Ezekiela 2:20. Zany hoe saritsariny fotsiny fa tsy tena izy no ataony. Ko manoloana an'izany dia mitady olona ijoro eo amin'ny banga Andriamanitra. Satria tsy misy intsony no matahotra azy fa toa zary hitsakitsahana foana ny didiny. Kanefa noho ny fahamasina ny didiny, izay tsy azo vana fa maty avokoa izay manitsakitsaka azy no antony nanoloran'i Kristy ny tenany teo ambony hazo fijaliana. Aza verina hifantsika eo tsony Jesosy amin'ny alalan'ny fanitsakitsahanao ny sabata. Tianao mantsy izy, ko mbola naniraka ahy ampatsiahy ianao fa mbola masina ny sabatan'i Jehovah, ary te hilaza aminao aho namako fa tena tsy kisendrasendra no nahafantaranao aho. Tsy kisendrasendra na ianonao an'izany afatra zany androany. Rehefa vita ny asa fifonana nataon'i Jesosy ao an-danitra ao dia ho avy izy. Noho izany, tena tsy kisendrasendra no nahafantaranao ahy. Ho tahiany Jesosy tompon'ny sabata ne ianao sy ny ankonanao, mametraka mandram-peona ny namanao Risara Andrianjatovo. Veloma tompoko. Tantaraiko aminao Tantaraiko aminao fandaharana
andrenesanao fitsoroana vavolombelona sy fampahirezana iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Arahinao isan'andro eto amin'ny Hope Radio. Tantaraiko aminao.